Bonsoir daholo indray nareo. Misy maneno son indray any a. Momba ny Rinah Rakotomanga. Fa hoe tsy nampijaliana izy. Hovakiko aminareo eto tsara mihitsy ny zavatra tenenin'ny avocat, mazava tsara ny tenin'ny avocat any. Manelo son indray le Rolly, merci a. Merci ça je sais pas quoi iza ny anarany iny ato da gadralava iny. Atao ina any amin'ny centre psychiatrique izy. Ho anareo izay miteny anah hoe za mivadika tgv, za mivadika nananina. Tsy aferanareo zany ary tsy problème anareo. Problème anareo maty jiro lava sy mahantra velona ambony harena ohatran'io aloha jerena. Mazava? Tsy problème anareo zany. Opinion-ko zany dia izay tiako. Za koa tsy karamain'iza n'iza ato. Tsy problème anareo ozy izy za zay. Problème anareo zao hoe ahoana ny hinananareo ohatranay 10 € par jour. Kely ary zany. Sakafoko atoandro fotsiny 10 €, 12 € ou 20, mandeha jusqu'à 25 € par jour. Ny atoandro fotsiny. Satria indraindray mandeha restaurant, indraindray mandeha any amin'ny à volonté, indraindray mandeha entre 10 €, 25 €. Zay ny sakafoko atoandro fotsiny. Ny anareo 3600 ary tsy hita. Zay ny problème anareo. Fa aza miasa saina aminahy mihitsy nareo hoe mivadika TGV na mivadika orange na mivadika bleu na mivadika blanc na mivadika mainty na fotsy na aza miasa saina amin'izany nareo. Firenenareo jerena, firenentsika jerena, ny tanindrazantsika imasoanareo fa tsy ny opinion. Mazava? Ho azavaiko amin'ny antsipiriany rapitso a, jour férié aty, manao live tsika rapitso. Hovakiko aminareo inona mazava tsara ny tenin'ny avocat any Rinah Rakotomanga. Fa tsy manao fiainana alika na fiainana devoly ohatran'io mpangalabadin'olona mpiteraka ny vadin'olona io, tsy atao ohatran'io firenentsika. Io Fanirikisoa io. Tsy atao ohatran'io fitondran-tenan'io firenentsika. Non, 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 korotam-bola. Non, tsy atao ohatran'io. Valivaty politika nataon'io isaky ny mihetsika. Fantatry izany zavatra izany. Manao revanche izy. Revanche nataon'io. Na jereo amin'ny Google inona no atao hoe revanche. Satria maty tsy nihinan-kanina taty amin'ny 350 € par mois amin'ny indemnité amin'ny asile politique, dia manao revanche amin'ny vola tsy nisasarana. Manao revanche en vengeance politique. Tsy Fanirikisoa akory nanao no tsy Rinah Rakotomanga akory naninona Fanirikisoa, fa Fanirikisoa no mibaiko ny zavatra rehetrarehetra hatramin'ny pénitentiaire rehetrarehetra. Fampitaditsika rehefa tonga ny fotoana. Rehefa tonga ny fotoana amin'io toerana provisoire io. Ale teo anatin'ny sainteny izay, toerana provisoire. Ale teo anatin'ny sainteny izay. Fa ny firenenay tsy atao tena bordel ohatran'ny fiainantena ohatran'io. Mazava? Marihako ety am-boalohany aloha fa amin'ny 5 maraina ka hatramin'ny 7 hariva no heure légale tokony hanaovana ny perquisition. Ilay perquisition fisavana natao teny dia nanomboka tamin'ny 6 mahery teo, izany hoe ara-dalàna izany ny perquisition natao teny. Araka ny efa hitantsika tamin'ny haino aman-jery ireny, nisy ny fisavana izay nataon'ny mpitandro ny filaminana teny amin'ny amphithéâtre ny Arena Ivandry. Tena ara-dalàna izy ireny satria naka mandat de perquisition avy tety aminay tety amin'ny fampanoavana ny mpitandro ny filaminana vao niroso tamin'izy ireny. Nisy ny angom-baovao izay voaray fa misy réunion izay fivoriana izay atao ao amin'io amphithéâtre eny amin'ny Arena Ivandry io, fivoriana izay ahiana fa misy fikonokononana fandikan-dalàna ka izay no antony nirosoana tamin'ny fanadihadiana sy nirosoana tamin'ny perquisition ary ny fanakatonana ilay amphithéâtre. Marihana tsara izany fa ny amphithéâtre no nakatona fa ny radio sy ny télévision Viva dia tsy nakatona akory. Ny fisamborana aloha mbola tsy misy fa mbola ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka ny mpitandro ny filaminana. Androany zany tsika tsy manao vidéo fa tena annonce importante io zany le fantatrareo moa fa mbola misy fonja tena mbola farany tena atahorana indrindra mihoatra ny tena Tamoa, Tsefa, na Nosy Lava ara maheno an'io tonga de miteny hoe maître anay io de tsy inona izany fa ny fanambadiana. Ay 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 ay. Io zany anisan'ny fonja n'iza n'iza boto miditra tao zany de tsy nisy tafavoaka velona teo na mopera ara tena miteny an'lah hoe mandra-pahafaty. Za isaky ny misy bandy akamako miteny anah hoe tena manambady izy de sady latsaka ranomasoko mangovitra ny tanako, maka valopy aho asiako vola de atolotro anazy de bitsibitsihako fotsiny izy ao amin'ny sofiny hoe tombon-dalana ny anao rahalahy, samy mbola hanao an'iny daholo indray andro any. Fantatrareo ny tena maha grave anazy? Andraso aloha fa izy mihitsy zao no naniraka tomobile handalo teo. Tsy tiany ho fantatrareo ny marina manko. Fantatrareo ny tena maha grave anazy? Io ihany ny fonja tsy misy polisy. Nefa isan-taona dia be dia be ny bandy akama nidoboka tao ary efa ela no tsy nahenoana vaovao intsony. Raha maromarika nareo izay bandy rehetra tratran'io fonja io dia ohatran'ireny hoe nodimandry ireny. Tsy manontany intsony elah hoe aiza no misy anazy fa tonga dia hoe efa ela lesy izay no tsy hita Ramanolo e. Ohatra, ohatra izany anarana izany a, ohatra hoe Max, ohatra hoe Barry. Eny e, na sombo koa ary fa ianareo ve tsy maromarika hoe fitenenana azy. Ohatry ny hoe tsy aiza misy an'le raha hoe fa ohatry ny hoe olona efa tsy eo intsony izany e. Raha teo izao le ry dia mbola nanampy be kisaray tamin'izany andro izany. Izany ny fonja farany atahorana indrindra fa tsy mila polisy io a, fa elah ihany no manolo-tena eo. Eritrereto nge elah avy eo amin'ny fianakavian'lah elah tsy nahazo mivoaka, tsy mahazo misotro toaka be loatra, dia avy eo elah nisafidy ny hanambady. Dia inona ny lalàna arahana? Mitovy an'izay ihany fa saingy hoe safidinao amin'izay io rahalahy. Enao miantoka jiro sy rano, hofantrano, sakafo sy ny tariny, nefa rehefa mody hariva enao indray mandondona sady miteny hoe mba voay ô! Ohatran'ireny Mimi tonga hanaraka ireny. Io tonga dia fonja tsisy vavahady io. Zay no maha grave anahy, tsy mila vavahady aby io, elah rery ihany dia efa vavahady misokatra eo ah, dia efa misafidy ny hivoaka elah, dia misy feo ao aorianan'lah miteny an'iny. Io fehezanteny manageja an'lah manidy mihoatra na chaîne na menottes iny hoe ataovy ze tianao e! Nefa ianao efa niteny hoe izy no tianao, zany hoe ataovy izy fa aza mivoaka. Raha nahatadidinareo tamin'ny mbola kely tsika le bedy manao sipa, bedy manao fitiavana, dia mbola ni-insiste ihany fa nieritreritra hoe fehezin'ny ray aman-dreny. Tadidio tsara fa ny dada matetika no manabedy amin'io manao sipa io satria tsy tiany ialahy ho voafonja ohatran'azy. Efa te hiteny izy hoe za nge bro manenina fa ianao sisa no mba tenaiko eto e. Anatery vary a! Zao zao ianao hanomboka manambady lasa tsy manatitra la bex aty amin'ny Raben intsony satria ianao koa zao mila anaterana bex. Efa le misy de eo elah lasa tsy tafihetsika fa midongy ho vangiana bandy akama satria rehefa misy bandy akama zay vao hoe ndao asiana labiera kely andraisana anle rony, andraisana anle rony inona? Elah no te handray, any ka na témoin de Jehovah ary mandondrona mbola lazainlah tsisy bex kely reto témoin reto chérie sa manjary tsy mahalala fomba. Fa na ny fonja farany tena ze grave any Etats Unis ary ary ity any ivelany any mbola misy any tena hoe visite conjugale, zany hoe misy tsy mamangy an'lah eo de miaraka lisany fa ao am-panambadiany tsisy tsisy ma tsisy tsy afaka mamangy an'lah manao visite conjugale araha-maso. Tena mamafy an'le vehivavy nge de zao e, rehefa malahelo izy de mila eo elah hono. Rehefa tezitra izy dia raha tsy eo elah vao may tezitra izy. Rehefa faly izy dia mila miara mifaly aminazy elah. Nefa ny an'lah ny alahelo sy ny fahatezeran'lah dia noho ny avy aminy dia ny mahafaly an'lah le tsy miaraka aminazy. Tsy manana safidy intsony elah rehefa tsy olon'afaka elah. Na mopera rehefa niteny an'lah hoe anaty fahasalamana, anatin'ny aretina, anatin'ny fahafatesana vao manavotra an'lah eo. Na ny fahafatesana ary miteny hoe courage bro. Efa safidin'lah moa io dia zakana satria elah lehilahy, ataon'lah zay mampilay an'le tokantrano, ataon'lah zay mahasambatra ny vadin'lah, dia any elah manomboka hoe manomboka miteny izy hoe te hanan-janaka, dia satria elah bandy tsara fanahy sady matahotra matahotra fitsaram-bahoaka amin'ny valilahin'lah, moa efa elah mahalala fa mandra-pahafaty zany le figadran'lah, dia eo elah manomboka manaiky sy maniry an'izany hoe hanan-janaka izany, dia mivavaka elah. Mba hanana zanaka lahy. Dia rehefa tonga ilay zanak'lahy, zanaka lahin'lahy dia hotenenin'lahy hoe aza manaonao sipa izany. Dia izy hamaly an'lahy hoe neny dada koa dia izay tianareo foana. Dia eo elah ilay miteny hoe aza misosoka alahelo dia courage ry zandry. Tonga dia partageo amin'ny ankizinareo rehetra ity izay mahatsapa hoe ny en couple sy tena manambady tena figadrana e. Dia aza matahotra nareo fa alevako amin'ny ankizy koa ty fa ny ankiziko tsy miteny gasy, courage daholo e.